Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny zoma 3 janoary 2025 amin'ny ora maraina hatramin'ny sabotsy 4 janoary 2025 amin'ny ora maraina. Andao hifanentana amin'ny fahamailoana isika na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. An'Onjabe ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Hihamaina miandalana manomboka ny zoma hariva. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja hanodidina ny iray metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona vitsy. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ranomasina, avo ny onja hanodidina ny iray metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Toliara. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avo ny onja, 4,8 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona, mitsitokotoko. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Miovaova fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Miovaova fisiokan'ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.